Atolotra ho anao anio indray ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Kendan'ny taolana. Ireo hanome aina ny tantara. Solofo, Hery, Lutze, Mbola, Sahondra ary Simonette. Azafady dadatoa a. Ahoana? Misy vola hitako ity tao anatin'ny paosin'ny blouson-nao. Alalana avy aiza moa ny afaly misava amin'ny paosin'akanjoko? Hum? Ka le lamba anie sasako dia rehefa navadiko le izy an, dia nahita vola tao anaty paosy aho, sao dia marina. Elah tena mpangalatra mihitsy. Tandremo lava za zay dia milaza. Tsy te hahita an'lah hanao hadalana ato amin'ity tokantranoko ity aho. Ka tsy fantatro anie hoe misy vola tao fa sendra namadika Tsy te ny hahalala paosy aho e. an'izany aho letsy fa mpangalatra fotsiny izao ny hahalalako an'lah. Dia raha Mamerena fanindroany an'izany. Dia raha sasako tany dia potika tao ilay vola dia ahoana? Aiza ny hahalalako an'izany raha vola saika ho alain'lah mihitsy mody mihatsara velatsihy eo. Tsy manao an'izany aho dadatoa a. Lasa elah mandeha any. Aza atao an'izany Hoeto aty ny dadatoa. vola o. Ty. Ary haingana letsy fa tsy midonendrinendrina be eo alohako eo fa mahakamo a. Ary inona izany ivazavazahan'i dadatoanao izany ry Johnny? Tsy hita e. Efa rano fisotro ity migidragidra isan'andro isan'andro. Hitan-dry ilay vola lahy tanaty paosin'i dadatoa teo iny? Dia maninona indray hoe? Lazainy fa vola nangalariko hono. Andriamanitra ô! Sady amin'izay izy tena mivandravandra be ny masony. Ary ataoko fa zavatra hafa no teneny an'lah teo. Izay no teneny anah. Andriakako ô! Fa dia ahoana loatra ary izy iny e? Eh! Nefa ange tsika mba manao izay azo atao ihany ato an-trano ato e! Nga ahoana e? Tsy hita fa izay angamba ilay hoe kamboty. Ataon'olona toera-tsy zaka tsika. Amiko na zany aza. Zay no marina ko. Aiza koa dia vola hita zao ve dia lazany fangalarina indray. Raha tena olona hoe tena ratsy saina aho tsy naveriko tany aminazy iny vola iny. Hita ho'ako. Tena mankaleo izy ity ry Nenah. Fa zaho ohatran'ny mieritreritra hoe maninona tsika raha miala ato e. Hiala ato elah dia ho aiza? Rahavavin'i mama anie letsy no ipetrahantsika ato e! Aza mijery an'i radadatoa izany fa velao izy ho any, henokenoy fotsiny izay gidragidra ataony amintsika sy elah eo. Ka na rahavavin'i mama aza rehefa tena rehefa mafy ny tranga hava-tiana ange tsy iaraha-monina e! Eny e! Ka tsika moa mba ho aiza e? Ho aiza ary? Zara aza mba misy tapifina ohatr'izao. Dia hiaritra eto foana izany tsika mianadahy? Sy tsy maninona fa milefitra eo aloha mandra-pako, inona ary no atao? Ka mba jerena ihany ny hoavintsika rehefa any aoriana any e! Izao fotsiny teniko amin'lah a! Tohizo ny fahendrena dia ataovy tsara ny fianarana fa tsika ange tsy hipetraka ato mandrakizay e! Sady tsy ohatr'izao foana ny fiainantsika fa tsy maintsy mba hahita mamiratra foana tsika any aoriana any. Eny e! Ny fahendrena tsy maintsy atao e! Fa raha ohatra kosa hoe misy zavatra tokony hamaliana an'i dadatoa dia tsy azo valiana mihitsy ve izany izy? K'efa hoe henoy fotsiny ho ako. K'izy tsy maintsy hanao an'izao antsika ko. Izy koa nge efa mety efa leo antsika e. Eny indray ary ko. Johnny a! Ahoana tompoko? Aiza ialahy? Ahoana izay dadatoa? Vita ny sakafo? Mbola tsy masaka. Fa ahoana e? Fa eritreretin'ny lava ny firy izao? Nga tsy mijery famantaranandro? Ka izay ange rava tamin'ny 11 dadatoa dia avy any vao nikarakara sakafo e. Ary aiza i Nina? Ao an-dakozia ao izy. Fa inona ny ataonareo mianadahy ao e? Andro efa ho amin'ny iray sy sasany izao mbola tsy vita ihany ny sakafo. Ka zay ary avy nianatra ry dadatoa vao vao nanao an'ity sakafo ity. Fa iza no tompon'andraikitra tokony hanao sakafo atoandro androany? Zahako. Ssss. Tavozavoza mandreraka isan'andro efa miteny foana fa tsy ilaiko mihitsy za mila misakafo alohaloha fa maika hiverina amin'ny hariva. Eny tompoko. Eny tompoko, eny tompoko, mandreraka. Dia inona ny laoka ao izao? Henomby sy anamamy. Reto tena tsy misaina mihitsy. Amin'ny 11 vao hahandro henomby? Koa zay sady efa kopakopahana be ara le izy, avia aloha kopakopao. Sady izay anie ny laoka tian'i dadatoa e. Ahoana ny alalalina fa zany no tiako. Ka isaky ny mikomandy laoka dadatoa dia ohatran'izay foana ny henoko aloha. Teniteny foana. Aza atao masaka ao anatin'ny fefak'adiny anie izay laoka izay ahitanareo azy e. Andao aloha kopahana ny afo. Andehana haingana. Io raha dia mbola mijajirika eo ihany. Ss. Hita mavesatra fotsiny ny fisian'ny ato an-trano ato. Vita ve? Eny tompoko, kely sisa. Alefaso amin'izay fa maika andeha za. Ohatran'ny mbola matamata ange ilay hena dadatoa e. Avia ety haingana nareo. Zao no izy a. Ahoana izay tompoko? Manomboka izao, sazinareo noho izao fahatarana lehibe izao satria tsy maintsy handeha sahady aho. Sazinareo dia tsy mihinan-daoka intsony nareo. Izay. Ahoana tsara dadatoa? Tsy misy laoka ny vary hohaninareo maraina, atoandro, hariva. Noho izao zavatra ataonareo izao. Mazava? Efa fifakana sisa dia vao masaka ilay laoka dadatoa e. Tsy misy fanazavana tsony letsy e sady za tsy te hiady hevitra lava. Zay ny fanapahan-kevitra tsy mahazo mihinan-daoka tsony fofompfonina fotsiny. Tandremo anie mangala-pihinana ahitanareo azy e. Eny ary e. Sao dia mba tsy mety kosa zany dadatoa a. Dia haninona ialahy raha tsy mety? Za no lehibe ato. Dia nambary tsisy laoka zany zay mianadahy. Zay no izy. Rehefa tsy mataty le tia miala. Sy avelao amin'izao rehefa zay ny fatany fa mety. Ka na izany aza e. Mamerina aho zay fa raha tandremo tratrako a. Taoko mahita raharaha mihitsy. Ahoana akia ry Nina zany akanjo anareo zany toa maloto be ery? Fa nga tsy mba manasa lamba mihitsy e? Tsisy savony ry nenitoa a! Tsisy savony ahoana e? Ka zay mangataka savony amin'i dadatoa dia rahampitso lava foana dia farany avelanay dahy amin'izao nen'i nen'i Johnny koa ary maloto be ery. Tena mahavariana anie izao ataonareo izao rankizy e! Eny e, za ary mba te hiresaka amin'i nenitoa mihitsy fa matahotra aho sao dia tenenin'i nenitoa any amin'i dadatoa any ka be eto indray izay. Fa misy inona? Zay anie ry nenitoa tena mijaly e! Fa mijaly ahoana ry Nina a? Matin-draharaha mihitsy. Fa aiza kosa moa nisy ankizy tsy hanao raharaha fa nareo dahy koa dia efa mihanta loatra ka. Andry e gaga io. Tsy hitan'i nenitoa ny nanaovan'i dadatoa anay ato fa saingy izao aho manko vao mba mitantara fa zay ato a, reny reny ampahapahany hitan'i nenitoa ireny a, amin'ny folo sasany alina izay a. Mbola ampanaovany an'ity rehetra rehetra ity. Kanefa izahay amin'io misy devoir, voasazy izahay any am-pianarana, voasazy izahay aty an-trano. Ka za mieritreritra hoe be lalao loatra zay nareo de lasa tara be vao manao raharahako. Aa! Hum, tsy hitan'i Nenitoa marina ny fijalianay ato amin'ity trano ity fa izay moa Nenitoa mba ho aiza? Tsy maintsy mitapify ato aminareo ato ihany. Izay ato aho misy fotoana saziany dia tsy ameny sakafo. Izay izao izao tsika miteny izao izao an, saziany Zaida dia tsy mahazo tsy mahazo mihinana laoka hono. Dia efa tapa-bolana androany izao izay tsy mba nikasika laoka izany an, fa ranon-tsira io no nataonay dalaoka. Or Nina, laoka be da be anie no mipetraka ato an-trano ato ka ahoana nareo no tsy omeny e? Fa ataoko misy ambiny dia ataony ao anaty frigo ao na koa alika fotsiny fa hoe izay tsy mahazo mihinana laoka. Izany ange ny iainanay, anontanio ange iny Johnny a! Tena marina ve izany? Tena marina e! Dia Johnny ara efa niteny hoe andao ozy hiala tato. Tsy hitako koa anefa anie rankizy izay hatao satria izy no raim-pianakaviana mampidi-bola ato e! Marina fa hoe miasa aho nefa na izany aza izy no tena tompon'andraikitra ato. Sao dia tokony hiala tato tokoa izay ry nenitoa fa sao dia efa tsy tiany intsony izay a! Raha ny tena izy tokoa aloha tokony handeha nareo nefa dia ho aiza moa izany nareo dahy? Dia mitaditady karama any aman'olona any dia mipetrapetraka any aman'olona any indray ko. Ohatry ny tsy mety amin'ny saiko ilay izy nefa nareo ity tena mijaly marina. Aleo dinihana ary aloha e! Dia ahoana ry se izany ny atao fa mila vola hono izy dany Antananarivo anie e! Routine tsara le ilaina e! Neny feno hono an, 8 alina, dia neny vola 6 alina. Ah! Mandany vola koa ty mampiana-janaka ty ka! Zany aza mbola keliko ianao koa. Humm. Le vola misy ihany fa raha ho alefa any mantsy zay zao za mieritreritra handoko trano ihany koa fa ny tranontsika ity efa ratsy loko be sady maloto loatra le avelany eo. Ka zany re zavatra mbola afaka miandry a! Ny fianarana ankizy aloha eritreretina. Eny ary e! Dia i Johnny sy Nina koa anie ry se mba mitady vola hono e! Vola inona? Ny écolage no efa tara be ko! Ssss. Ho voaroaka any am-pianarana indray anie ireo ankizy ireo e! Lasa enta-mavesatra ho antsika koa ny fiatohana ny écolage-n'ireny ankizy ireny ka! Hay, izay zaza roa ireo kosa ve ry se a! Ssss. Andao rangaha ho afindra école! Aiza koa dia tsika no hisahirana handoa ny écolage-ny ireny, tsy fantatra ireny na ho hatohy hatramin'ny farany amin'ity fianarana ity na ho hijanona antenatenany. Fa inona marina ry zaka no tena tsy itiavanao an'ireo zaza ireo a? F'iza milaza Mitaraina amiko andro aman'alina anie izy ny amin'ny ataonao azy e! Zay indray ilay feo. Ssss. Dia tsy mahazo miteny mihitsy aho izany? Dia tsy fantatro aloha fa za moa tsy mahita maso ny fiainanareo eto fa raha izany fitantarana izany dia tena mampalahelo kosa a! Zay le mampaditra ankizy zay le tenenina atsy de mitaraina ary, tenenina de mitaraina. Ka izy Enao matoa zany ny. zao mihaino feon-dakolosy tokana? Ka zay indrindra ny antony hiresahako sy anontaniako anao satria milaza mijaly loatra le ankizy. Kamboty anie ireo fa aza adinonao a! Fantatro izany e! Kanefa na izany na tsy izany tsy maintsy tenenina rehefa misy tsy mety atao. Nga rehefa hoe kamboty dia tsy azo tenenina? Tsy azo bedesina? Tsy azo saziana? Ka mety efa Tsy afeniko toeran-tsy anao zaka aloha intsony kosa e! ko. Tsy afeniko anao mihitsy fa za tena manasazy. Satria hitako fa maditra le ankizy. Ohatran'ny hitaizantsika an-dry zareo any Antananarivo ireny koa no tsy maintsy hitaizana an'ireo. Ekeko izany fa hoe tsy maintsy hoe anarina izy rehefa misy tsy mety ataony fa averiko aminao ihany hoe matoa izy tena diso mitaraina loatra mety misy zavatra hafa ao a! Mba alaivo ambony alaivo ambany aloha fa za vao dia mihaino izay tenenin'ilay ankizy fotsiny ianao, ankizy ireny. Ary fantany koa fa tsy za, tsy, tsy za no ray tampo amin'ny ray aman-dreniny fa ianao. Dia tsy maintsy any aminao foana izy ny hila ranondranony. Dia za foana izany no diso. Dia ahoana izany ny atao e? Le écolage-ny aloha mba reglena izany aza. Ka tsy ho reglena ve fa araka izay teneniko anao izay andao afindra école ireny na dia atao hoe tsy amin'ity taom-pianarana ity ary fa ny amin'ny miditra kosa fa efa be izay vita izay ka. Sady izy ohatran'ny zaza tsy dia mahay an'ireny. Sao dia tonga amin'ilay fitenenana hoe antoka soavaly boka tongotra eo ianao. Ka araka ny teniny hoe ny raharaha atao aza manahirana ko mety misy fiantraikany any amin'ny fianarana izany. Efa izy mihitsy no efa doto saina. Fa tsy tsy ze raharaha zany no tsy hampahay ankizy raha tsy dia fa inona. Jereo ireny izy izao any firy alina toa mbola tsy matory ihany. Ka ny antony anie be lalao loatra amin'ny atoandro e! Zavatra tokony ho vitaina amin'ny atoandro a, izy mianatra amin'ny fotoana rahampitsony iny dia farany aho vao dia tsy maintsy mampanao azy amin'ny alina. Sady izay hono toa tara lava foana any am-pianarana any. Hafa kely an izany teninao izany, izay hono. Hitanao amin'izany ilay tsy fetezan'ilay izy? Be tati-bolana ny anao. Itarainana daholo ity zavatra rehetra rehetra ity. Dia inona izany no tianao hahatongavana ary ny hiresahanao an'izany amiko? Ka soa ary raha ohatra tsy tianao intsony ny hipetrahany ato dia tadiavana vahaolana hafa izy e. Ka raha izany ve no mety aminy, inona moa ny olana? Dia inona izany no atao? Ianao izao ny anontaniako ko za indray ny anontanianao? Aa, zany an tiako ho tenenina e! Mba mieritrereta ihany an, dia mba lanjalanjao ihany ny fitondranao an'ireo zaza ireo fa kamboty ireo averiko ihany izay. Nampijanona kely anareo vetivety aho fa misy zavatra tiako hanontaniana aminareo mianadahy. Ahoana izay ramose? Ah, zay any ramose raha vao tara fodiana dia bedy. Vetivety kely fotsiny ka. Hay. Ie, ahoana izay ramose? Fa inona ny olanareo dahy reto e? Ny zavatra tiako anontaniana dia hoe maninona ny naotinareo no milatsaka be nefa nareo zaza mahay tao alohan'izao? Fanampin'izay ihany koa nareo tara lava. Tena manana olana ngeza be zay ramose a. Zay mihitsy no tiako hatongavana, inona le izy? Tonga dia tsory. Hay, zao ramose a. Aa. Mipetraka amin'ny rahavavin'i mamanay zay. Azon'i ramose? Aa. Fa ny dadana sy mamanay moa efa maty. Dia vadin'io rahavavin'i mamanay io, dadatoanay izany. Masiaka be tena sakay kely rano e. Ataony ohatran'ny mpiasa zay ao an-trano. Dia matetika alina foana vao, alina be zany vao tena matory e. Dia izay angamba no mahatonga ny ramose hoe hoe matory ao am-pianarana. Tsy ampy torimaso izay. Fotoana anaovana devoir izany tena tsy misy mihitsy. Hay ve? Ny sakafo aza anie ramose dia tsy afenina anao fa tsy zarizary e! Izay no mahatonga anay ohatran'ny resiresy tory foana ato am-pianarana. Zany? Dia fanampin'izany koa, any an-trano izay an, voasazy foana. Ambangovanga fotsiny izany ramose fa raha hitantarana ny antsipiriany ianao an, tsy voatanisa eto izany zavatra izany. Izay ny zava-misy ramose an! Tsy afa-manoatra izay. Dia inona izany no mba azon'i ramose hanampiana anay aloha amin'izany zavatra izany? Le izy aloha manahirana ny miditra amin'ny aferana tokantranonareo. Fa ny azoko atao dia manampy anareo amin'ny devoir nareo. Ka raha misy tsy azo aho dia aiza misalasala mihitsy manontany. Dia misaotra indrindra ramose. Ah, tsisy fisaorana ny amin'izany ka. Sady nenaha zao ramose le matematika iny an! Lasa tsy arako! Dia mba ampiany ramose amin'izay an! Raha mety aminareo ary dia ampanaovako cours gratuit ianareo. Eh! Satrinay ramose tena anao an'izany, tena misaotra anao amin'ny fangorahanao anay. Fa le fotoana zao no tena olana. Ie, marina izany teneninah izany ramose a! Andraso ramose fa hodinihinay lalina le teninao teo a! Andana amin'izay ary nareo mody fa sao dia taraiky be. Veloma ramose. Veloma ary. Dadatoa ô, marary be any aho Johnny. Izy efa hatramin'ny alina tsy natory mihitsy fa nangovongovitra be. Fa marary n'inona? Ohatran'ny hoe voan'ny tazo ny fijeriko azy. Tssss. Any ary hoe ho jereko kely izany. Aiza no tena marary an'lah izany? Mavesatra be ny atiko dadatoa, dia marary be ny lohako. Efa hatramin'ny oviana? Nanomboka omaly hariva. Dia ahoana tsy handeha hianatra izany? Aleo aloha mba tsy hianatra ka. Dia ahoana? Ka raha vao mitsangana eto aho dia fanimpanina be ny lohako. K'elah ve zany afaka andeha ho any amin'ny dokotera sa angalana dokotera mihitsy e? Tena raha vao mitsangana dia fanina be aho. Anaovy rano mafana izy ry Nina a! Dia rehefa avy eo misy fanafody ao amiko ao omeo azy. Eny tompoko. Dia mba mitsangatsangana teo ihany na izany ary fa raha vao matory eo ambony fandriana eo anie vao mainka fanina e! Azo izay e! Eny dadatoa. Kay mba malefaka ihany kay radadatoa ry nenako. Hita ho'ako, raha mba ohatr'ireny foana ny iainantsika ato an! Ie. Mety be. Fa za nge ry Nina tsy marary akory e! Inona? Feko akia o! Le adala be ty. Aza miteny mafy aloha e! Kin'olona fotsiny no mitebiteby amin'ny lahy eo. Ka mafy ny atakiko. Aleo anaovana hevitra. Sy koa maninona koa manao an'izany? Ka izay no azo anaovana anazy dia izy ve dia tsy hilefitra e? Ssy. Ataony mihinan'ny fatiny amin'izany elah raha fantany izany. Ka tsy sakanaina mihitsy ange ry Nina e! Koa maninona raha tenenina fotsiny aho dia ataoko aby ny raharaha tokony ataon'ny lahy rehefa kamo elah? Izay aloha ny hevitra mety dia izay no nataoko. Fa aza miteniteny an'izany aloha a! Dia aleo aloha hitsotsotra kely ka. Mafy izay zavatra nahazo izay. Sady amin'izay koa mba mahazo loka amin'izay ry Nina a! Eny e, marina aloha izany fa na dia izany aza, ohatran'ny maniry loza be elah ko. Aa! Tsy olana izany e! Zao tsika mba mihinan-daoka foana indray aloha. Tena leo an'ity vary mahatsatso lava ity ange za ry Nina e! Koa atao ahoana letsy a? Iza moa no tsy leo? Ssss! Mangina aloha fa zay sy fatamy. Vita ve ilay rano mafana? Ie, efa vita dadatoa a! Ity ary, ataovy anankiroa indray mihinana ity. Dia raha mbola marary ny an-doha, afaka adiny enina hiverenana hohanina. Azo? Eny dadatoa. Dia i Nina moa mahay mamono akoho? Ie, nahoana moa no tsy hahay? Sao dia tsy mahay ko. Dia vonoy le vatotra akoho kely ao amin'ny garazintsika ao. Misy anankiroa izy ao dia ny anankiray vonoy. Eny tompoko. Za ramose miala tsiny aminao aho fa matahotra aho. Tena ohatran'ny mbola tsy te hiditra amin'izany fitiavana izany aho aloha hatreto a. Matahotra an'iza indray ndry e? Matahotra an'izany dadatoa indray nareo izany indray? Zay eo ihany fa otrany mbola tsy sahy hiditra lalina amin'izany aho ka. Sady malahelo ny anadahiko koa aho. Dia tsy hanambady izany re? Hanambady fa rehefa fotoana mampety anazy. Ka efa fotoana anie izao e! Ah, lou mihitsy aloha amin'izao ramose a! Za efa impiry namerimberina tamin-dry fa za mbola tsy manambady. Sao dia mba olona hafa ramose alaina mba ankizy hafa. Ka ndry inona ndry ny foko. Fa nga izy ity fitiavana nga azo avilivily fotsiny ohatran'ireny hoe mitondra bisikileta ireny na mitondra moto. Ko za ramose mbola te hianatra e. Fa ndry ve tsy mba te hiadana amin'izay e? Tsy mba efa leo an'ny fijaliana? Leo mihitsy aho aloha e. Ka raha za ndry manaiky ihany aloha e. Tsy hoe manararaotra ny fitiavan-dry anie e. Fa tena tiako hoa ndry. Ss. Za koa bedin'i Johnny raha heno ny zaoko. Fa bedy ahoana e? Olona efa tsy zazakely intsony fa olona efa hanao karatra amin'ity taona ity ve ndry dia mbola ho bedy ihany? Za ary efa anariny be hoe aza miditra amin'izany mihitsy aloha. Ka za anie tsy hoe olona anadala na hilalao an-dry fotsiny e! Fa hanao mariage an-dry mihitsy. Tsy nampoiziko indray izay. Dia tsy hianatra intsony aho moa izany raha ohatra ka hoe hanao mariazy amin'i ramose? Zoko ny tokantrano amin'izay ny karakaran-driko. Ko za ramose mbola te hianatra mafy dia mafy a! Tsy azoko mihitsy ndry izany. Zay aloha ary e! Ndana moa dia dinidiniho any. Nenitoa ô, ahoana ny hevitrao raha hanambady aho? Ahoana tsara hoe ry Nina? Hanambady aho ah! Fa ndry ity moa izao firy taona? Feno 18 taona amin'ity taona ity aho izao. Fa dia tena leo fijaliana tokoa ve ndry ity ry Nina a? Inona no manakendry hanambady? Koa za koa ary manao an'izany fa le olona manery anah ko. Aza mampime eo ndry. Ny olona ve no manery an-dry sa ndry no te handeha e? Ka izy manery anah de za koa misalasala. Te handeha nefa tsy te handeha. Tsy aleo ve kely Nina atao aloha izay hahatafita ny fiainana. Tsy mahamaika mihitsy izany fanambadiana izany, ho eo foana ndry mandrakizay. Fa iza aloha izany olona izany? Ramose anay ihany? Aa? Ramose oa? Ramose Solo ve? Ie. Iny nge mbola tsy manambady e! Dia ndry ve izany efa nanaiky azy? Za aloha tsy nanaiky moa tsy nandà koa. Fa za koa aloha manana fitiavana kely azy e! Fa zay mihitsy no anontaniako anao hoe inona no tokony ataoko? Raha ny hevitro aloha no anontanian-dry a, dia tsara ndry aloha mbola manao fianarana ihany. Ka efa niteny an'izany taminy ange fa izy no tsy manaiky e! Ny safidy an dia ndry fa tsisy an'izany teriterena izany ry Nina a! Aiza koa misy an'izany fitiavana teriterena izany? Anjaran-dry misafidy! Henoko ny resakareo mianaka. Ahoana izany ry Nina? Le le hoe hanambady ve za? Ie eh. Ka zay vao resahako an'i nenitoa eto. Anina no tsy mba antsoina hiresahana an'izany? Koa matahotra aho ko. Olona ohatry ny ahoana aloha le olona? Zay ny olona ihany tiako ho fantatra. Izy izany hitan'i dadatoa, izy ramose mpampianatra anay ao ihany. Humm. Mpampianatra. Izany mpampianatra izany ve tsy efa olona manambady? Ramose Solo izany ry Jacques a! Sa ve mahalala an'izay mpampianatra an'ireo any e? Ianao no mpandeha any am-pianaran'ireo. Ka tsy olona efa manambady ve hoa izany? Izy mbola tsy manambady ka. Ahoana ny ahalalanao hoe tsy manambady izy? Aa tena tsy manambady mihitsy izy. Dia ahoana, vonona hanambady azy izany? Voaroso ny raharaha? Mbola vao mandinika i dadatoa. Hum. Sao dia atoandro fitery ronono ary ko. Lozan'ny omby mihahaka io. Inona koa ary izany teninao izany? Ka efa sobakaka mampidi-drano ketsa ve ho sakanana e? Zara ary misy an'izany, misy mikitika. Ko zaza mbola hianatra ve dia izany no anaovana azy e? Tadiavinao ho lany zareo io, tsy zara ary misy maka alefaso any. Nenao izany koa o! Marina izany ko! Inona indray no dinihana? Ataovy ny raharaha, teneno ny ramose anareo. Tsy nampoiziko indray izany teninao izany. Ka efa taonany koa izy ko! Nga io zazakely intsony? Ka efa hoe mbola mianatra izy ko ianao koa? Ee, izay no izy. Fianarana tsy vita tao anatin'izay fotoana izay, adaboy ihany. Raha za kendry tsy mbola niditra amin'izany fanambadiana izany aloha. Fa ahoana? Hafa ihany ange ilay tafita amin'ny fianarana e. Eny e, marina aloha izany tenin'lah izany kanefa manery ahy daholo. Ramose manery ahy, niresaka tao amin'i dadatoa sy nenitoa koa aho, dadatoa koa manery ahy hoe nana mandeha rehefa misy maka. Marina mihitsy ny tenin'lah izany nefa za aty teren'ny fiarahamonina tsy manan-tsafidy a. Na izany na tsy izany aloha safidy indray ilay izy e. Fa mba hevitra avy aty aminà an. Dia maninona aloha raha miaritra kely e. Fiainana koa anie fihafiana daholo ry Nina e. Dia. Sady izaho koa ange malahelo an'lah e. Ka izay indrindra ange e. Tsika mianadahy mba olona mba hoe tena mifankatia tsara mihitsiny. Sady zao ange ry Nina e! Eritrereto tsara a! BEPC ary ity mbola tsy vitantsika! Dia hiditra amin'izany fanambadiana izany sady ndry! Dia inona ary izany ny ataoko e? Ramose ary hozy izy Johnny a, mihaona amiko foana maraina hariva. Eny e, mihaona any am-pianarana ka ahoana? Dia halako be ery sady zahako amin'io piha-maso foana. Dia inona no ataoko? Raha izany no izy an! Andao akia resano nenitoa dia asaina hifindra école tsika. Sh! Ko raha ity misy mpampianatra hafa indray any dia ahoana? Dia hifindra indray? Aa! Mety tsy misy an'izany kosa moa e! Sady izao ahita lahy dadatoa efa marisika be mihitsy amin'ilay izy. Izy tena mazoto be hoe maninona raha manambady. Eny e! Fa mety ve izany hevitra izany aloha sa. Tsy mety izany! Aiza koa misy an'izany hifindra école dia raha any koa misy dia hifindra ho aiza indray? Ka ramose no tsy tapaka mipi-maso an-dry foana ao am-pianarana e! Sh! Mandreraka ahy ery izy izany ka, tsy hitako izay atao. Ry Nina a! Ahoana ramose? Ianao moa aiza dia mamazivazy ohatran'io e! Alao aloha andeha hiasa amin'izay e! Dia izaho koa izany andeha hianatra ko! Hianatra inona e? Ny tokantrano izao no efa ianaranao ato. Sy, mety foana io ko nahoana ireny olona efa miteraka mbola mianatra ireny any amin'ny université ireny? Renim-pianakaviana izao ianao fa efa tsy mpianatra intsony. Eny e, vazivazy izany fa izaho moa aiza intsony fa efa azon'ny ramoseko. Fa ahy aloha dia mbola tsy matotra. Dia efa tsoriko izay. Mbola tsisy fantatro izany ao anatin'ny fanambadiana izany. Tsy dia misy zavatra ianarana izany fa arakaraka ny andanan'ny fotoana dia hay ho azo eo ihany io. Sao manko aho dia mena punition ko zatra an'le mame punition any am-pianarana ramose. Aiza koa e. Ary ny ramose aloha ajanony fa any am-pianarana izany fa tsy aty an-trano. Ao fa tsy hiteny an'izay intsony ary aho e! Sady mba ataovy dada amin'izay na chérie fa ramose foana ve no averimberina ato e! Eny hoa! Dia efa miomàna koa aloha fa any am-pianarana misy fety amin'ny faran'ny volana dia miaraka any tsika. Aiza koa e! Ie. Dia ahoana izany? Fa fety inona? Fiarahabana tratry ny taona e! Hay! Dia iza sy iza daholo no any? Voalohany indrindra aloha dia ny tale, dia ny mpampianatra, dia ny mpianatra rehetra. Mety mbola misy ray aman-dreny ihany koa aza ao e! Sy alou moa aho tsy ho any e! Tsy mety izany. Menatra ah! Menatra ny ankizy ah, tena marina e! Inona aloha ny hamenatra ndry amin'izany iny e? Ohatry ny olona rehetra rehetra manambady ireny ihany. Tsy ohatry ny hoe nanambady ah, ohatra menatra be aho ka. Mbola kely loatra aho dia nanambadiko. Koa ny mpampianatra rehetra rehetra ange ka miaraka amin'ny vadiny daholo e! Sady ny tale ary efa niteny mihitsy hoe ho presenter-ny eo imason'ny olona tsika amin'io. Maty aho! Ka horakorahan'ny ankizy eo ange ny tsy zakako e! Sady tena ohatran'ny tsy vitako izany hitsangana eny aloha eny izany ka! Fa maninona raha tenenina izy hoe tsy asiana an'izany? Dia handeha aho. Ndry izany koa dia tena tsy hitako mihitsy. Manahoana akia ry Nena? Manahoana? Ela akia Tonga izany. soa. Ohatran'ny hoe herintaona izany tsy nahitako an-dry. Hita ho'ako, ela izany. Mandroso aloha, mandroso ato an-trano. Tena ela tokoa. Za koa ary nalahelo be an'lako. Fa angaha ndry irery? Za koa tena malahelo an-dry isan'andro isan'andro. Nisy fotoana aho nitomany tetsy amin'ny varavarankely tetsy tsisy Zany? mahita, ie. Dia ahoana, dia ahoana ny fiainan'lah ao? Mbola mitovy ny gidragidra? Ny amin'i dadatoa ve? Ie. Ah! Tena niova izy. Tsy haiko hoe nalasana an-dry no ela fa tena niova dadatoa. Dia izaho mihitsy izany no tsy tiako. Tsy fantatro aloha e! Fa ny zavatra nataony an, tena tsy arakaraka ilay zavatra nataony taloha ireny. Sa ve mety tonga saina izy? Izay aloha tsy fantatro e! Fa lasa malefaka. Na mety nalahelo koa izy rehefa tena lasa. Eny e, mety Tsy izay. fantatro. Fa za na ihany vazaha akia malahelo an-dry a. Raha afaka misafidy zao za a, dia aty amin-dry aty no tiako hipetrahana. Eh! Sarotra izany nefa ny izay ilay hoe manambady e! Tsy afaka manao izay tiana atao intsony rehefa misy mpifehy. Ie, marina aloha izany e! Na za koa anie dia nisanganehana mihitsy e! Dadatoa ty efa efa malefaka be e! Za ty malelo an-dry! Tsy hitako izay atao. Humm, ny fiainana lety tsy maintsy mandeha amin'izany, tsy maintsy mizara aloha ko! Ohatr'ireny fahafatesana ireny ange tsy afaka misafidy fa rehefa lasa dia lasa. Fa ny fianarana ataovy tsara aloha fa za rehefa tsy fidiny, za zao te hianatra mafy fa efa zay aloha ny anjarako dia mipetraka aho. Ie. Misaotra an'ilay torohevitra Bavy a. Hiezaka hianatra tsara. Dia ny mba teneniko hoe mba vangivangio aho raha mba malahelo ahy ialahy. Raha misy fotoana dia mamangy aty aho ka. Fa raha hitan'lah Solo manko strict be. Le tiako voaboaka nenazy tsy tiany mihitsy. Hay ve Dia tena. mba mandehana aty amiko aty. Eny hoa e. Za ve dia hanary an-dry va? Dia andao aloha hisakafo fa za raha zay lahy tonga eto fa mangina be an. Izy manko tsy mody atoandro eo androany. Efa masaka ve? Efa masaka daholo. Fa inona ny laokan-dry eo? Henakisoa sy ravitoto ao amin'ilay tian'lah mihitsy. Dia asio lasary kely ka. Efa misy. Hay, complet zany ny avant. Solo a! Ahoana izay? Lany nge ny volantsika tato e! Ahoana tsara? Lany hoa ny vola tsisy intsony. Fa ahoana ny lany sady ry Nina a? Lany amin'ny asany izy ko! Izay anie ny halako aminareo lehilahy tony a! Vao misasaka anie izao ny volana e! Ko izay ko laniko inona no ataoko eo? Ah, misy tsy mazava kosa ny fitantananao vola e! Tsy mazava amin'ny ahoana? Ko tsy mazava amiko ny fahalanian'izany vola izany ko! Ka rehefa tsy matoky dia sorato e! Sss! Dia maninona izao ianao vao miteny an'izany e? Ka matahotra ako. Matahotra inona fa angaha izay biby no tsy afaka miteny ianao? Tsy mazava amiko mihitsy izany fandanianao vola izany a! Hatramin'izay ampy foana ny karamako rehefa izao tsy ho ampy. Ka ianao nge taloha tokan-tena e! Fa izao tsika efa anankiroa. Mahakamo koa rangaha izany a! Mianara mihitsy ianao mitantam-bola ka! Na vola be ohatry ny inona ary io izany dia tsisy dikany foana. Ss. Dia inona ary izany no atao e? Hum, mba mikaroha anao hevitra fa tara aloha aloha andeha hiasa aloha. Solo a, ao nge tsisy ininona mihitsy e! Voatabia anankiray no ao. Ka tsy efa miteny anao ve hoe tara e? Dia tsisy sakafo vantaninao izany ato amin'ny atoandroko, inona moa no ataoko eo? Izay ataonao ao. Dia oadray, saika hadinoko. Dia mba sasao ilay pataloha koa ilay maintimainty iny aloha fa tsisy hanaovako intsony. Sasana amin'inona? Sasana amin'ny fotaka? Izay hanasanao azy eo na ataonao rano fotsiny ary io e. Tsisy vola angaha ato hividianana savony e! Solo koa Ataovy izany. amin'ny rano fotsiny eo fa tsy manino io, ataovy izay mampadio azy e. Aiza koa no misy an'izany e? Ody ô! Ody! Inona no ataonao izay? Salama ve e? Azafady fa mbola namatra menaka an'olona tatsy ambadika tatsy ahako. Ie. Ah, saika mba hiangavy zavatra kely aminao aho ah. Hiangavy? Ie, raha mba mety. An? Saika ahoana re izany e? Tonga dia lazao izay tianao lazaina madama. Ny tena marina izany somary taraiky kely ny volanay e. Dia mba saika hoe hitrosa zavatra eto aminao aho. Dia raha vao tonga ny vola dia Ok tonga aloha dia vetivety ateriko. tapako ny teninao. Ngamba hitanao io soratra eo ambony eo io a. Hitanao tsara io? Eny e, hitako Za zany fa. tsy dia tia manavakavaka fa natokana ho an'ny rehetra hoe tsy mampitrosa zahay eto dia aleo mba handeha amin'izay aloha e. Ao moa fa mba sahirana e. Hitanao, ny trosa mampiady moa raha mahita koa ianao ny tsena koa nge tsy dia mbola hoe velona be fa hitanao fa vao haingankaingana ihany izay ny tety e. Dia ny entana ary mbola hitanao ireo tsy mahafeno étagère ireo. Mba vonjeo moa aloha e. Nenao nge ho averina ihany e. Ka ka inona ilay zavatra ilainao? Saika haka vary dia menaka dia charbon dia Dia. dia kta menaka. Afokasika. Tsy mety izany madama. Tena aleo miala tsiny aloha e. Tena ma raha ohatra ka hozy ianao hoe mba ameo kely mofo dipaina anankiray aho na na mba zavatra mitovitovy amin'izany dia azoko atao ihany ny manome anao fa izany zavatra tanisanao izany tsy ho possible mihitsy hoe afaka Hanome fahafaham-po anao amin'izany aho a! Ao moa fa mba sahirana Tena izay marina. e! Le izy ange hoa averiko e! Ka na izaho izao koa raha ange madama mba sahirana ihany e! Araka ny efa lazaiko ataonao teo hoe mampiady izany trosatrosa izany satria efa voa tamin'izay aho teto dia fay ka! Za indray no iadivan'ilay olona nefa izy no ananako vola. Sa ve ary asiana zanany raha ohatra ianao tsy manaiky? Ka zay vao maika manahirana hoa aminao. Maninona raha mba mijery vahaolana any ambadika aloha raha ohatra ka tsy manahirana fa ohatran'ny tsy afaka hampitrosa anao aho ka. Ka matoa ange tonga eto aminao efa tsy mahita intsony aho e! Efa nitoditody taiza sy taiza aho. Andraso vetivety aloha fa hamantatra zavatra vetivety indray aho dia miverina eo aminao ao a, vetivety kely. Inona ary ity no ataoko? Ny andro ity efa miha-atoandro a! Solo ry efa efa ho avy a! Inona ary ity no ataoko? Ampio aho Andriamanitra ô! Miala tsiny fa ity zavatra ity tsy maintsy ho alain'ny olona zao manko dia. Tsy maninona ka. Ohatran'ny hoe mamela anao irery eto aho. Aa tsy maninona. Fa izao e, misy hevitra ity raha ohatra ka mety aminao. Ie, hoe ahoana? Nareo moa le itsy ampita itsy no mipetraka? Aiza ho aiza amin'io trano io? Ao ambany sa any ambony? Ao ambany, ao amin'le efitra anankiray io. Hay ve ao amin'ny tranon-dRamampiadana e? Humm. Zao madama ny hitako mety a! Maninona raha mba asiana fanarahana kely raha ohatra ka hoe tena latsaka an-katerena ilay fiainanareo? K'efa hoe asiako zanany raha ohatra Tsy tsy izay mety ka, ianao. tsy izay no tiako hatongavana fa raha ohatra ka misy entana azonao atao tsy hoe antoka moa izany fa hoe mba ho raisiko izany e, mba hamonjena anareo dia aleo atao amin'izay tsy maninona e. Hay, tsy maninona ary fa misy télé eo aminay eo. Dia ahoana mety izay? Ka firy pouces ilay izy? Écran plat sa le be vody taloha ireny? Izy aloha le taloha e! Fa ngezangeza ihany an! Fa tsy fantako hoe firy ny paosiny na firy. Hay! Alao ary zao no atao e! Ho eto aty rehefa avy eo a! Aza ela fa za maika haka entana! Dia jerevantsika eo dia hita eo izay ifanarahana. Dia mba meo vary ao aloha mba atoko kely vetivety fa ny vadiko izay efa ho avy. Hum! Ianao nge omena izay ilainao rehefa avy eo e! N'inon'inona dia afaka alainao daholo rehefa mifanaraka amin'ilay vidin'ilay izy fa alaivo aloha vetivety. Zavatra vetivety izay dia vitantsika ese dia omena ny volanao na omena entana ianao. Andraso ary alaiko vetivety e! Dry, fa taiza ianao no nahita vola nividianana sakafo? Ahoanao inona ny omby maty fa ny hena hohanina e? Sady amin'izay le loaka, loaka tsara, misy vola ary tsika tsy miloaka an'izao loaka izao. Ty tô hena tsisy fangarony, matsiro ery ny paoziny zany. Fa taiza hoa ianao nahita vola? Sy avelao moa any zany fa ndao hisakafo e! Ninà, aiza koa misy vola tsy fanta-piaviana izany? Ka mi-forcer-nao aho dia nahitako, rehefa nahita sakafo indray atao mimenomenona indray ianao, tsy azoko mihitsy. Eny hoa, fa mba tsara ihany ny fantatra ny fiavian'ilay izy. Hay! Mivarotra zavatra ary aho raha tianao ho fantatra e! Fa zavatra inona? Teliko, inona no amidiko eto? Ahoana tsara? Novarotiko teo ny tele fa tsisy vola tsika. Aleo maty rapito izay maty androany. Maty ah! Tena marina ve zany Nina sa mivazivazy ianao ah? Tena marina izany ko! Mba fantatrao moa fa iny ny voalohan-karenako, karamako voalohany vao noraisiko mihitsy nividianako an'iny. Ko tsy hitako intsony ary izay ataoko, efa taiza sy taiza aho nitady vola tsy nahita, nitrosa, tsisy nanome. Tssy! Dia namidinao ohatrinona? Efatr'alina. He moa izany iziko! Tele nividiako 200 ko amidinao efatr'alina, amin'izay tele tsy foiko anie iny e! Ô ry Solo a, iny nge tele efa taloha e! Na tele taloha iny na tele amin'izao iny tsy foiko izany iny e! Ny anao koa izany dia atao olana, afaka mividy indray ao aoriana tele be dia be io. Ssy! Moramora aminao ery. Za dia miteny sy mampitandrina anao aho zay a! Fa manomboka izao ianao dia mivarobarotanga zavatra ato an-trano ato e! Ah, Madame Nina marina? Hum, tonga soa. Salama ve Hervé a? Tsara ka, salama tsara. Ianao manao ahoana? Salama fa tsy salama tsy salama amin'ny paosy e. Nga mbola tsy milamina ihany ny olana ao an-tokantrano ao e? Eh. Efa mba niezaka ihany nge Hervé nanao izay mety e. Nga raha mbola mena tatamo tsy maintsy misy olana fa ianao koa izany. Mba hitany kosa moa ireny zavatra nataoko an'i se ireny e. Fa le télé aloha, tena efa fatina télé no menao anah. Aiza koa e? Maty le izy zao, amin'io ny tao anatiny ka dradraka re izao amin'ny fanisan'ny volon-dohako io. Ô ry Hervé a! Télé mandeha tsara ange iny tao aminay e! Tena maninona raha averina e? Averina amin'ny ahoana? Aiza koa misy an'izany hamerim-bola izany? Averina any aminao. Tsy misy an'izany ankamerimerina izany ry Hervé a! Eny e, tsy maninona fa mba faty atoka iny izany aloha, izay no maha-seransera. Ka izay mantsiny. Fa izao ry Nina a! Fantako izao ny hatongavanao aty amiko aty fa hila vonjy indray. Ka noho izany an, misy proposition tsaratsaran'olona teo ity ho resahako anao. Aa! Sao dia zavatra ampidi-kizy ahoatran'ilay teo zany ko. Zay any Hervé niady be zay mivady. Zany? Ie. Fa aa tsy tsy resaka zany tsony ka, fa zavatra hafa mintsiny. Fa inona? Sao dia mba mahasoa anah tokoa? Mahasoa e! Tsy hoe sao Asa ho anah dia. ve zany? Aza mikorapaka aloha ndry e! Fa tena mahasoa fa tsy hoe sao dia mahasoa ahy. Ka ahoana? Inona le izy lo tsy fantatra na mety na tsy mety ko. Avy aty aloha fa ianao koa ve any am devant any resaka lasa ianao mpividy eo. Avy aty! Midira aty aloha! Eto mipetraka. Zay. Inona le izy e? Tonga dia tsoriko fa tena tia anao aho. Ahoana tsara Hervé? Za anie olona manambady e, sao dia tsy fantatrao? Ataoko samy manambady tsika e! Fa zay le fitiavana. Hum! Tena tiako ianao ary Matahotra an'izany aho Hervé henoy sady tsy aloha. mety izany e. Nina, henoy aloha. Hanafaka an'le problème anao mihitsy ny eritreritro sy ny tanjoko. Dia araraotinao amin'ny tsy fisiako izany za? Tsy hoe zany. Fa mba fantatrao moa izany olona tia izany? Mahafoy izay zavatra rehetra eo aminy ho an'ny olon-tiany. Humm! Tena tsy mety amin'ny saiko izany Hervé a! Za ange olona manana manambady mihitsy, vita soratra, vita Fantatro tsara mariage. izany, fantatro izany fa na izaho koa aza hoa efa nolazaiko anao fa izao mety hoe mbola tapoka amin-dry le le hanapa-kevitra fa diniho miadana. Fa ho foana izany olana ao anatin'ny fiainanareo izany raha ohatra ka hoe miaraka tsika. Azon-dry? Tsika ange hoe tsy hoe hiaraka dia hoe ho hitam-bahoaka na hisehoseho be eny e! Fa juste mba manalanala azy fotsiny dia mba mba manala sorisory koa e! Humm! Mampalahelo ahy ny vadiko Hervé fa ohatran'ny tsy vitako izany. Nina, Eto ambonin'ny tany ange samy mampalahelo daholo ny olona indrindra amin'izao fiainana sarotra zao e! Fa mba tsara mba mifamonjy dia zay no mba famonjena azoko mba atolotra ho anao dia mba raiso re fa aza lavina e! Tena mba tsy napodiko tsy napoiziko indray izany Fantatro hoe an! manana problème ara-bola ianao an! Fa raha izany an! Tsy olana zany aty amin'i Hervé. Afaka mba manome izay zavatra ilainao amin'ny fiainanao aho na mihoatra noho izay neritreretinao ry nge. Diso ianao. Mifanohitra amin'izany mihitsy ny ao an'eritreritro ao. Tsy hanararaotra an-dry izany aho fa Ny hanositra an'ireo anatin'ny olana no tanjoko. Merim-bola za. Averina any aminao ko. Tsy misy an'izany ankamerimerina izany ry Hervé a! Eny e, tsy maninona fa mba faty atoka iny izany aloha, izay no mahaseransera. Ka izay mantsiny. Fa izao ry Nina a! Fantako izay nahatongavanao aty amiko aty fa hila vonjy indray. Ka noho izany a, misy proposition tsaratsaran'olona teo ity ho resahako anao. Aa! Sao dia zavatra ampidi-kizy ahoatran'ilay teo izany ko. Izay any Hervé niady be izay mivady. Izany? Ie. Fa aa tsy tsy resaka izany intsony ka, fa zavatra hafa mihitsiny. Fa inona? Sao dia mba mahasoa anah tokoa? Mahasoa e! Tsy hoe sao Asa ho anah dia. ve izany? Aza mikorapaka aloha ndry e! Fa tena mahasoa fa tsy hoe sao dia mahasoa ahy. Ka ahoana? Inona le izy lo tsy fantatra na mety na tsy mety ko. Avy aty aloha fa ianao koa ve any am devant any resaka lasa ianao mpividy eo. Avy aty! Midira aty aloha! Eto mipetraka. Zay. Inona le izy e? Tonga dia tsoriko fa tena tia anao aho. Ahoana tsara Hervé? Za nge olona manambady e, sao dia tsy fantatrao? Ataoko samy manambady tsika e! Fa zay le fitiavana. Hum! Tena tiako ianao ary Matahotra an'izany aho Hervé henoy sady tsy aloha. mety izany e. Nina, henoy aloha. Hanafaka an'le problème anao mihitsy ny eritreritro sy ny tanjoko. Dia araraotinao amin'ny tsy fisiako izany za? Tsy hoe zany. Fa mba fantatrao moa izany olona tia izany? Mahafoy izay zavatra rehetra eo aminy ho an'ny olon-tiany. Humm! Tena tsy mety amin'ny saiko izany Hervé a! Za nge olona manana manambady mihitsy vita soratra, vita mariage. Fantatro izany fa na izaho koa aza hoa efa nolazaiko anao fa izao mety hoe mbola tapoka amin-dry le le hanapa-kevitra fa diniho miadana fa ho foana izany olana ao anatin'ny fiainanareo izany raha ohatra ka hoe miaraka tsika. Azon-dry, tsika ange hoe tsy hoe hiaraka dia hoe ho hitam-bahoaka na hisehoseho be eny e! Fa juste mba manalanala azy fotsiny dia mba mba manala sorisory koa e! Humm! Mampalahelo ahy ny vadiko Hervé fa ohatran'ny tsy vitako izany. Nena, eto ambonin'ny tany ange samy mampalahelo daholo ny olona e, indrindra amin'izao fiainana sarotra izao e! Fa mba tsara mba mifamonjy dia izay mba famonjena azoko mba atolotra ho anao dia mba raiso re fa aza lavina e! Tena mba tsy napodiko, tsy napoziko indray izany Fantatro hoe manana problème ara-bola ianao an, fa raha izany an, tsy olana izany aty amin'i Hervé. Afaka mba manome izay zavatra ilainao amin'ny fiainanao aho na mihoatra noho izay neritreretinao ry nge vitako e. O ry Hervé a! Azon-dry. Sanatria izany dia ataonao hoe hivarotra ny tenako aho mba hahazoako vola? Nina a! Diso ianao. Mifanohitra amin'izany mihitsy ny ao an'eritreritro ao. Tsy hanararaotra an-dry izany aho fa Ny hanositra an'ireo anatin'ny olana no tanjoko, hanome vahaolana izany, fa aza mba lavina. Aa, alao handeha fa veloma ianao. Aza mbola mandeha aloha ianao e! Mba vonjeo ary nenitoa. Fa misy inona? Ohatran'ny mahamenatra ahy na hitantara azy aminao aza. Tsy izany fa izay izany nisy fotoana teo sahirakirana tao amin'ny tokantranonay. Dia nisy nisy lehilahy izay mba navonjivonjy ahy tamin'ny ara-bola. Dia lasa niaraka izay. Dia tratran'ny solony. Dia novonoiny saika maty tao aho. Dia izay ary no nampamangana be an'ity tarehiko ity. Roadroasiny tao aho. Dia izay no nitototoko aty amin'ny nenitoa. Inona angaha no ataoko? Fa loza inona ity nataon-dry ry Nena a? Ka ohatry ny voan'ny fakam-panahy izay ahako dia efa nandà ihany aho tamin'ny voalohany fa izy nisisika be dia ohatran'ny tafiditra aho. Kay tratra ny solo. Andriakako, dia inona ny atao amin'izany? Ko izay no andehanako aty hoe inona ary no ataoko, za efa mifona, tsy manaiky mihitsy izy. Ka ndry tsy manaja tokantranoko de zakao zany ny vokany? Mba ampio aho moa ry nenitoa. Tsy hitako ange izay mba hitantarako an'izany e! Raha olon-kafa no tantaraiko an'izany dia manala baraka tena aho. Fa izay mba mba andehanako aty aminao mba ianao mba hitokisako. Ka zao aloha ry Nina a! Tsy vahaolana mihitsiny an ny fanitsakitsahana tokantrano na inona na fahasahiranana na inona. Nenitoa a! Ny olombelona tsy maintsy mba solafaka. Fantatro tsara izany fa mananatra an-dry tsara fa ny tokantrano a, fihafiana. Rehefa misy tsy fisiana na ianao mihafy na mitady vahaolana hafa. Fa raha samy hanao an'izany daholo moa ny olona rehetra, inona ny fiainana vanona eto amin'ity tany ity? Misaotra nenitoa aloha amin'izay teny izay fa mba vahao aloha ny olako, za ange tia ny tokantranoko e, za koa tsy te hitsaraka amin'ny solo izany, vadiko iny, vadiko ara-dalàna mihitsy iny. Fa inona izany no zavatra nitranga tany? Nidroadroahany be mihitsy ahako, sady narahany vono no noteneniny hoe tsy mila anah tsony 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 hoy izy mandrakizay fa tsy nampoiziny. Tena nanenina mihitsy ary nenitoa. Raharaha zany ko. Ah, hay ve ndry ato e? Manao ahoana dadatoa? Salama tsara. Vaovao sy maresaka? Misy ihany ny vaovao fa. Hum. Manao ahoana ny Aleo tokantrano ao? angamba ny nenitoa no hiteny anazy. Adry. Fa ahoana? Misy olana anie ny tokantranon'ireo ry Zaka e. Mitady hisaraka hono ry zareo. Tsy hoe mitady hisaraka izay fa tena efa noroasiny mihitsy aho dadatoa a! Vaky ny lohako tsy hitako izay hatao. Fa ahoana izany? Mba ramose manana ny maha izy azy ihany ve iny dia handraoka olona ohatr'izany? Ataoko mahalala ny anarako iny a! Aiza izy izao aiza? Lasa niasa izy. An, andao hiverina ho any tsika, tsika telo mianaka, dia andrasantsika ao. Aiza koa ny hisy hifandroandroaka ohatr'izany, tsy mety an'izany aho. Ka tsy avy any aminy anie ilay fahadisoana e! Tsy avy any aminy ahoana koa? Ny antsika no disoko. Eh! Fantapantatro sahady. Nanaonao foana izany ianao. Sendra mba solafaka aho dadatoa. Fa inona koa no mahatonga anao hanao an'izany tsy hanaja tokantrano e? An? Zavatra efa lasa izany ve heverina intsony fa ny vahaolana karohana aloha. Eto koa ny hifanome tsiny eto. Dia tsy hitako izany izay handaminana an'izany ko. Avy any aminao izany kay ny fahadisoana? Ka mba ampio ary ry dadatoa fa zay ny itototoko aty a. Nefa ny raha vonona hiova ianao dia afaka miala nenina mankany ihany aho. Ka za vonona ny hiova ka tiako ny tokantranoko, izy ihany koa tiako, za tsy te hisarasara-bady zany fa tsy tiako e. Humm. Dia rahariva izy ao izany? Ao izy. Mino aho fa raha nareo olon-dehibe no miteny mety mba hanaiky ihany izy. Mahamenatra ihany aloha ny hiresaka an'izany ihany nefa ny fialanenina moa ka dia tsy maintsy atao. Noho aminao dadatoa a, dia mampandroso anareo ihany aho. Mandrosoa aloha dia mipetrapetraha ary. Misaotra ry se a. Zava-dehibe izao fampandrosoana se anay ato an-tokantrano izao satria za aloha dia efa nanam-po mihitsy hoe eny an-tokotany tsika no hiresaka. Dia misaotra betsaka. Eny e, eto ary ny teninao dadatoa. Araka izao moa hitan'i se izao fa tonga eto izay efa mianaka. Dia tsy dia ho asiako sasiny be loatra fa ny hahatongavanay dia hifona. Fona amin'ise izay noho ny fahadisoana ary manaiky fa tena diso. Misy fitenenana manao hoe miloloha lanitra tsy maintsy lena, mandia tany tsy maintsy solafaka. Ary amin'ny maha olombelona koa dia misy foana izay fahadisoana izay ka dia mifona ho an'i Nina zahay. Aza jerena ny hadalana vitany fa efa nitsotra taminay koa izy ary efa tena nivoady mihitsy angamba izay ny ilazana azy fa tsy hamerina intsony hono izay zavatra nitranga tato amin'ny tokantranonareo izay. Ilay fifonana angamba aloha raisiko tsy maninona mihitsy fa ny fahadalana nataony aloha dia tena navesatra tamiko. Eny e, tsapanay anie izany e. Amin'izay izao zavatra iarahana mahita izao e, ny tokantrano tena potika. Ny zavatra rehetra rehetra namidiny daholo. Le fanitsakitsahany ahy amizay le olona io akaiky kely io. Eny se a. Fantatray anie hoa zany e. Ka zay no itondranay azy eto ary manome toky izy fa tsy hamerina an'izany intsony satria efa nifona taminay izy. Io izy io afaka hanamarina an'izany eto. Eny e! Mifona moa dada. Za koa zany nahatsiaro nijaly loatra tamin'ny fahazazako. Dia nivoadivoady mihitsy aho hoe raha vao za manambady eo dia ataoko mahafinaritra be sy sambatra be ny fiainako. Kanjo moa mifanohitra an'izay ny zavatra nitranga. Nahatsiaro nijaly aho tao anatin'ny tokantrano, tsy fisiana lava. Dia izany izany nanitsakitsahanao ahy? Eny e, fantako ange fa diso aho e, fa manazava an'ilay antony fotsiny. Nijaly aho tamin'ny mbola kely dia ohatran'ny mbola nijaly koa aho tao amin'ny tokantrano. Dia tsy zakako ilay izy dia ohatran'ny hoe nalalaka be ny nidiran'ny fakam-panahy tamin'ny fiainako. Izay izany ramose a! Eto koa moa ohatran'ny hoe mampahatsiahy ny zavatra nitranga tany amin'ny 20 taona lasa tany. Fahadisoako daholo izany no mahatonga an'izao korontana hatraty amin'ny fiainanareo izao. Mety tsy fantatrao izany ramose, tsy haiko raha efa notantarainy ihany. Fa mifona aminareo aho. Matoa misy zavatra miseho dia nisy antony tokoa tao. Ka za koa izany dia miaiky ny fahadisoako eto aminareo ary mangataka famelana aminareo, indrindra aminareo mianadahy ireo. Io koa moa ianao Johnny ô! Tsy maninona izany dadatoa a! Fomban-javatra ihany izany fa mamela anao izay mianadahy. Ie, efa samy nahatsapa ny tsy mety izany izao nareo an! Tsy aleo vahaolana amin'izay ny karohana? Mialohan'izany aloha an! Mila manaiky ianao eto alohan'ireto ray aman-dreny ireto fa tsy hamerina intsony. Eny Solo a! Tena miteny aminareo rehetra rehetra izay manatrika eto ireto aho fa tsy hamerina intsony. Ny teo aza ange efa nanenenako e. Fa raha mbola mamerina kosany dia tena manasa tanana aminao kosany aloha fa tsy handray intsony a. Eny hoa tsy hanao intsony aho. Ny tsaratsara kokoa ngamba mitady asa ndry. Ie, niteny an'izay ihany nenitoa fa misy asa any. Sady metimety amin'ny bavy mihitsy ilay izy. Izany ve? Ie, any amin'ilay patron-nay izay. Araraoty akia izany an! Dia amin'io tena vehivavy mihitsy no tadiaviny. An? Vehivavy no tadiaviny ahoana? Aa, tsy hoe tena vehivavy no tadiaviny fa ilay asa ange secrétaire ilay izy e. Dia vehivavy no sazin'ilay asa. Hay ve, ianao tsy manazava tsara ko. Ah, izay ilay izy ka. Sady mety amiko mihitsy izany ka. Ilay izy ry fianakaviana tsy le asa no zava-dehibe fa ny fanamboarana an'le toe-tsaina mihitsy. Ka izy anie izany mba efa nanome toky kosa teo e! Fa tsy hamerina intsony sady efa reo tsika vavolombelona daholo e! De za koa miombon-kevitra amin'ny nenitoanareo aleo miasa. Ka tsy Hisy ohatran'izany aiza? Ka tsy aminao anie ry dadatoa le izy e! Ny saka kenda ny taolany indray mandeha tsy hamerina angalam-pihinana intsony! Tena marary ny aiko anie e! Ee, mahatsapa an'izany zay fa dia ataovy izay hilaminan'ny fiainana rankizy a! Zay. Kendan'ny taolana. Indray miseho, natolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anao. Ireo nanome aina ny tantara, Solofo, Hery, Ludze, Mbola, Sahondra ary Simonette.